Yeah! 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 De Tonga soa! Tonga soa! Tonga soa ny inona moa zany a? Tonga soa ny 038. 038 tonga soa. 038 dia laharana vaovao an'ny Telma. Ny antony manaovana 038 a, tapitra hatreo ny 034. Efa neuf millions kosa ange tsika e! Sivy tapitrisa no efa nanao ny zéro 34 dia miova laharana vaovao indray tsika zéro 38. Eo ihany ny zéro 34 fa misy zéro 38. Dia izay fahatongava zéro 38 izay no anolorana ny fiarahabana feno anareo a! Tompoko lahy sy tompoko vavy a! Tsy maty fo aman'aina, mbola mifankahita eto tsika, fifaliana lehibe, yeah! Dia ny hahatongavana eto dia eto. Miombom-po tanteraka amin'ireo namana namoy ny ainy, ho an'ny fianakaviany indrindra indrindra noho ny tany mihotsaka, noho ny rano miakatra, noho ny zavatra rehetra rehetra ireny dia mirary fiononana ho anareo. Dia miombom-po tanteraka ihany koa ho an'ireo namana traboina izay miaina amina zavatra sarotra ankehitriny fa dia Mahatodika any aminareo ny saina miabonay rehetra rehetra sy ny vavaka izay asandratray ho anareo rehetra rehetra ireny. Mbola eo tsika dia mbola mitandrina ihany satria mbola ao anatina roa andro telo andro tsy fantatro a dia mbola hitohy sy hoe betsaka ny rotsakorana satria dia hiditra efa niditra an-tanety indray ilay cyclone Ana, tsy Ana a fa Ana a indray ehe dia mila mitandrina. Ianareo a mpampiandriaka, ianareo mipetraka amoron-drano a, sy ny rehetra ireny a, mila mitandrina sy ho betsabetsaka kokoa ny rotsak'orana ihany indray dia mila mailo tsika dia manandratra vavaka iraisana amin'izay ivavahanao rehetra rehetra any a, na iza io na iza izay ivavahanao a, izay inoanao a, dia aloha araka hanandratra vavaka isika mba hiala amin'izao kizo indray izao, efa eo ny krizy, efa eo ny corona dia mbola io indray ny tondra-drano, fa na dia izany na tsy izany ary io mampitonga aretina maromaro io a, ka mampitandrina ihany izay a, mahatonga aretina maromaro eo zao tadidinareo raha olona efa mitovitovy taona aminay na zandrizandry kelinay nahita an'le areti-maso be ao aorianan'ny fandalovana cyclone sy tondra-drano ohatran'io a, eo ny areti-kibo a, Eo ny sery sy ny gripa izay manamora ny fidiran'ny corona ihany koa. Ny corona mbola io miandry fotsiny araka fitenin'ny hoe miandry tataka fotsiny io. Tonga dia miditra izy rehefa avy eo. Dia mitandrina foana tsika, hajao ny elanelana, dia hajao ihany koa ny fanasana tanana amin'ny savony fa ity tena tsy vitan'io virus io ihany fa misy virus hafa dia misy bacterie koa izay hoentin'ity andro ratsy sy hoentin'ity rano be ity dia Ny fitandremana natao misimisy tompoko lahy, ny fitandremana natao misimisy tompoko vavy, zéro 38 eo no iresahantsika an'ilay laharana vaovao an'ny Telma, efa mandeha izy io a, de manontany nareo hoe zéro 38 a de ahoana zany, de ahoana, aa tsisy hoe de ahoana zany fa miova laharana fotsiny a, fa Telma foana zany na zéro 34 na zéro 38, manomboka amin'ny zéro 38 indray tsika de rehefa feno neuf millions indray tsika Dia mety misy zéro trente tsy fantatro avy any fa neuf millions tsika na sivy tapitrisa no mampiasa ny telma izay no mahatonga an'i zareo hisafidy hanao ny zéro trente huit ihany indray a dia ho anao izay hanao telma zany amin'ny manomboka izao a dia lasa zéro trente huit indray a ny numéro anao ny telma hoa dia tsy miala aminao a ary ny telma koa dia mirary faran'ny herinandro mahafinaritra ho anao a ho lavitry ny loza rehetrarehetra dia izany ny ela tompoko lahy sy tompoko vavy satria noho ny antony iarahantsika mahalala Dia anakiroa ihany no tratra afaka alefa ny torake dia efa ialana tsiny loatra fa tsy tsy avy aminay loatra fa iarahantsika mahalala. Za ve moa dia hanitsoka e? Hein? Za fa dia izay fotsiny hoe anakiroa ilay tratra dia anakiroa ny iarahantsika mifaly amin'ity andro asabotsy ity a. Ataontsika maimaika ihany koa ary tsy tazomina ela nareo a. So so indray a, so indray a, so indray a. Ndao ary e, mahazoa fahafinaretana ary hiaraka hitsikitsiky. Atolotry Nirimage ho anao. Torakely. Hitanao ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma ary miseho mandritra ny herinandro isaky ny asabotsy. iray. Isika Telma, isika koa 038. Aiza aloha ny tômôbily io chauffeur a! Chauffeur a! Fa manino raha tsy tena be ohatr'izany e? Tsy eto mihitsy ity voyage ity. Fa inona ary ity mahakizitina be anao ity e? Ka za efa milaza aminao fa tsy maintsy soka sokafana ho aty. Fa manino raha tia tena be ohatr'izany e? Iza no lazainao tia tena amin'izany? Ka manino raha mikatona avy za fantatrao ihany koa fa za ange olona marary tenda tena tratran'ny rivotra be io dia maty amin'izany aho e! Ee rara io k'inona e, ny anao ery akatona efa mihidy io. Ty anah ny avy aty. Any ny anao dia aty ny ahy. Azonao zany eh. Ka za fa miteny anao fa za marary ny tendako. Idio o. Doro andeha tsika ry Sofia andao andeha. Tsisy mandeha zany, tsisy mandeha Fa zany. manina nefa Sofia raha teny aminao izy hoe mba aleo hidy io zavatra io a. Tsisy mihidy zany io, za mandoa vola ako ze tiako atao io, Za azonao. koa mandoa vola aho. Eh ka n'inona? Dia Asaivo inona koa mivoaka aloha? ary rangahy aloha, asaivo mivoaka rangahy Tsisy fa. mivoaka zany eo ramose. Fa za koa eto ny farany ity mivoaka zay e. Eh mbola tsy farany eto de zay tsy hivoaka. Enao raha ohatra enao ka mila mataho-drivotra, maninona raha batainao ty sakaosy ty de takonanao eto ny Tsy rivotra. olona gaigy ako. Enao olona gaigy mihitsy enao ka. Tsisy raharaha zany Maninona mihitsy enao nge ty e. ka samia masina taniny enao any Za, eh, za, za nahita hevitra, nahita hevitra. Nahita hevitra. Zao no anaovantsika azy. Zao Tsy manakendry koa mibelobelo. Zao no anaovantsika azy an. Inona zay lazainao any? Hidina le varavarana. Dia samy manana izay Dia aleo ho faty le anankiray sempotra io. Rehefa avy eo sokafana le varavarana dia aleo faty le anankiray marary tenda io. Tranquille tsika jusqu'à ny Tuléar. Zay anaovana azy rangahy ty. Amiko Hein? mampime Hein? anao amin'izany. Tena manakendry be mihitsy koa le anankiray io. Idio, idio dia aleo faty any le ray dia avy eo sokafana dia aleo faty any le ray. Tonga dia tranquille tsika hatrany Tuléar. Tanora zany Tsisy miara-maty manakotaba any. intsony. Ee, za kosa tsy d'accord amin'izany. Avereno ny volanay raha. Avereno ny volanay, avereno. Za andeha hivoaka raha ohatra ka tsy hivoaka ianao. Dia ahoana tratran'ny rivotra any? Ee, ka izay problème any za mahazo aina rehefa mivoaka. Omeo ny volanay amidina lambamena ry ty a. Tsy manaiky an'izany mihitsy aho. Eh, avereno volanay Avereno ny volanay e. Tena tsy mamerim-bola tompoko azafady. Ohatra ilay aza. Fa hono tsy hamerim-bola, zay tsy handeha ka. Mamerim-bola. Fa hono ianao tsy mamerim-bola. Moramora ianao sao tapaka lalan-kozatra eo e. Iza no lazainao tapaka Iza no lazainao tapaka lalan-kozatra sa izy sa ianao? Fa hono ianao tsy mamerim-bola. Omeo ny volanay Mamerim-bola fotsiny. tompoko. Voakarinareo tompoko azafady dia afaka ady isaky ny adiny iray nareo miovaova toerana. Iza koa no miovaova toerana? Za ve mitondra tômôbila? Mety zany. Ndao. Ndao. Miovaova. Izy io mitondra tômôbila amin'ny masony eo rehefa manomboka pana a. Tsiny tompoko fa za ihany no mitondra fa Tena nifamadibadika ahoana? Mifamadibadika ahoana moa zany? Mifamadika mahazo maka rivotra. Tsy misy andeha anty coopérative anao ty tsony. Teo rangaha tsy candidat hitady coopérative hafa. 55, 56, 57, 58, 59, 50 Mba aoka lesy zay. Toranao lahy, elah ry jereo ty efa sempotra boramena be ohatran'io. Ajanony amizay. Mbola tsy hitan'ny lahy nga zany torana. Zay indrindra no tena zavatra tiako horesahana an'lah zay. Tena mahay zavatra mihitsy le ty Andriamanitra. Oadray rangahy. Andriananahary, tena zany ny ah inona re filazana izany e? Efa efa tsy efa tsy lazaina intsony rangahy ty. Ny lazany, voninahiny, ny fahaizany ity zany e. Neveriko efa hitan'lah anie izy. Ah, fa azo tsapain-tanana ny zava-bitany. Fa fa zao nge mandiso ny olombelona rangahy ty e! Hum? Ny olona zany mieritreritra hoe hoe aiza ianao Andriamanitra ô aiza? Andriamanitra nge tsisy zavatra porofoina intsony e! Fa madiso ny olona mantsy hitanao ohatrany hoe mangataka vola ianao. De Mangataka vola Andriamanitra amin'iza? e, ameo vola Andriamanitra ô! Ao amin'ny baiboly nefany de efa milaza mihitsy fa raha misy olona mangataka vary aminao de ameo angady izy sy masomboly. Azonao? De tsy, nenazy zany any amle tsy eritreretinao zay ne le hoe Ary raha misy lalan'Andriamanitra tsy azo mangata-dalana aminao, eritreretina. misy mangata-dalana aminao? Aminao ny hafa fa amin'Andriamanitra zany e. Hay ve? Ary sady Andriamanitra hoa tsisy zavatra porofoina intsony. Oa raiso fotsiny ny biby na ny olona le mampinono ny olona. Azonao? Eritrereto hoe firy volana ao anatin'le kibony ao izy ao anaty rano, miaina amin'inona moa? Miaina amin'inona? Ny zazakely ange zany le tia trondro. Zay indrindra mantsy! Firy volana? Sivy volana. Rehefa avy eo izy mivoaka de miaina amin'ny orona. Fahaizana rangahy ty, eritrereto hoe olona de misy olona ao anatiny a! De rehefa avy eo misy ronono mivoaka. Da, tsy azo, tsy azo eritreretina zany e! Fa le saika hiverina amle torana anao teo aho nge! Inona no tianao lazaina amle torana maninona? Efa nahita torana ianao? Ah, ho avy amizay tsika fa zao, hitan'lah le hoe ah, inona moa nilazan'ny olona maty, olona maty. Nantsoin'Andriamanitra. Zay indrindra, azon'lah zany, zay teny, teny avy amin'ny baiboly iny zany, nantsoin'Andriamanitra hody any aminy. Eo amin'izay nampifandraisako an'ilay raha hoe appel, appelé par le Dieu pour rentrer chez lui. Hein. Dia ny olona maty zany an, nantsoin'Andriamanitra, nantsoiny amin'ny Appel. Appel. Ah. Zay, azon'ny lahy amin'izay le raha Ary ny torana, ary ny torana. Ny bipeny. Ary matory. Ny olona matory zany andefasana sms. Ary le olona le fanompanana fotsiny ireny fanina. Olona fanompanana ireny olona ratsy réseau. Ary mamono tena? Mamono tena io olona nifindra opérateur hafa mihitsy, nanala puce dia nolo puce hafa. Tsy azoko. Ohatra hoe nifindra nankany amin'ny opérateur hafa le tia, lasa midevoly agny ohatra na ohatr'izany. Ary le maty tampoka ireny ary e? Olona maty tampoka? Regny olona low-baty. Ary ty ary, ty ary e! A! Misy an'le olona ohatran'ny hoe hitanao hoe misy dans le coma firy volana, firy taona ohatran'izany hoe ireny olona ireny ahoana ary dia velona indray? Tsy azon'ny lahy iny. Rappelle moi iny. Mahay zavatra mihitsy. Mahay mihitsy ialahy. A! Mahay lahy. Andriamanitra no mahay fa tsy zaho. Fête légendaire! Isaky ny mividy Legend Max à 39 000 ariary monja ianao dia mandray anjara avy hatrany amin'ny fisarihana ahazoana smartphone sy vokatra Telma hafa isan-kerinandro. Manatona haingana eny amin'ny Telma Shop dieny izao! Ie, izay aloha no azo atolotra tamin'iny fa eto nareo ato anatin'ny commentaire ato dia manontany an, i ilay zi ilay zibone, ilay zibone zao manontany hoe dia ahoana zany ny zéro trente huit, le trente quatre ko iny ve no mivadika zéro trente, aa ka! Zao zao le izy azavaina tsotra kely fa efa namaly anao any ato i Johary feo a, fa aleo azavaina fa mety maro ianareo no tsy mahazo an'ilay izy a, mitovy amin'ny ilay zibone ihany. De tsotra kely le le izy e, tapitra ny zéro trente quatre, zany hoe zéro trente quatre anao mandeha foana, fitohizan'ny zéro trente quatre ny zéro trente huit, angamba fa mino aho fa azonareo zany e, ny zéro trente quatre zany tapitra ohatran'ny hoe aleo tena azavaintsika hoe terre à terre ny filazana azy a, ohatran'ny numéro ana tomobile. Miala ny TA dia miditra TB dia miditra TC dia miditra dia ohatr'izay ilay izy. 34 dia miala 34 dia miditra 38. Izany hoe raha ankehitriny ianao mividy puce dia lasa 038 ny numéro anao. 034 anao 034 foana. Raha ny numéro ako izao 034 04 030 tratata hein? Dia io foana ny numéro-ako. Fa ianao zany vao hividy puce indray ianao zany a, dia lasa zéro trente huit. Fitohizan'ny zéro trente quatre zéro trente huit tompoko a, mazava angamba izany a, dia tonga soa ny zéro trente huit, tsika telma a, dia tsika zéro trente huit. Fa tsika koa zéro trente quatre. Dia atao ataoko angamba fa mazava izany namana a, dia dia azonao ilay izy. Toy ilay 34 dia lasa 38 a, tsy maty ny 34 fa eo foana dia mitohy amin'ny 38 a, efa neuf millions tsika na sivy tapitrisa no zéro 34 dia inoana koa fa hitombo indray tsika amin'ny fianakaviambe an'i Telma miaraka amin'ny zéro 38 a, ka raha mahazo neuf millions indray io dia lasa 18 millions tsika. Dia zay ny fandehan'ilay izy fa dia faly foana miara-mitafa aminareo aho, dia mirary a. Faran'ny herinandro, hieren-doza amin'ny lafiny rehetra, mitandrema amin'ny rano indrindra fa ny mpandriaka sy ny morona-moron-drano rehetra rehetra, misy rivotra dia misy orana fa betsaka ny rotsak'orana ho entiny ity cyclone ity dia mirary soa antsika rehetra rehetra dia tsy fantatra ny fanapahan-kevitra hoe raha mitohy orana io ve mbola mianatra indray ve ny mpianatra sa tsy mianatra indray fa miandry ny fanapahan-kevitra itsika fa misy manontany mantsy dia tsy haiko ny mamaly an'ilay izy fa dia miandry ny fanapahan-kevitra izay ho hita rahampitso sy fiovan'ny toe-. draharaha rahampitso. Ny irariana sy ny ivavahana mafy dia mba hivily lalana na maty eny le cyclone iny dia tsy mitombo intsony ny rotsak'orana. Dia izay izany dia mirary faran'ny herinandro mahafinaritra tompoko a. Dia mametraka veloma mahafinaritra vita hatramin'ny farany ihany ity fandaharana ity. Yeah! Faly tokoa. Veloma tompoko.